Vitanareo magnaparitaka message nareo amy privé nareo jiaby tamy privé tagny hoe izy narary raha maviavy izy niboahan'izao niboahan'izao. Vitanareo magnaparitaka message, fa tsy vitanareo magnaparitaka io message nazy nivolagna nanonkona agnarana n'olo namosavisy, tellement nareo hypocrite tsy manjary. Io tsy voaboakanareo igny. Vitanareo mandeha magnaparitaka pibinakagny à gauche, à droite, à gauche, à droite, agnaparitaka io agnaranan'olo nitognoniny taminareo, olo namosavizy, olo ratsy. Io tsy vitanareo magnaparitaka igny. Bon, hafatra anakahy ty zegny ataoko farany vidéo ataoko momba ity resaka ty. Zalahaly, tellement za zegny tsy nampoiziko be zany karaha igny faran'le raha, de somary nekineky za nagnano live, fa araiky ty andesiko magnazava tsara ary farany ity vidéo ataoko momba ity resaka ity. Ny hafatra anakahy de zao aloha, ambarako anareo agnatin'ny Facebook ty. Ndesa aloha douce commentaire ty. Tsy fitiavanareo za tompoko, tsy fitiavanareo za agnatin'ny Facebook ty, le nareo tsy tia za izy volagno zay. Aza profitenareo amy fatin'olo. Izy koa nareo fa tia agnasasa za, nareo fa tsy tia za, volagna amy raha tsy atiavanareo za fô, fa aza profitenareo fatin'olo, ataonareo fitaovagna andeha ataonareo fitaovagna andeha agnaratsiagna za, agnasasagna za. Naka fa nazavaiko nomoaly ino antony nanaovako le piby, fôtony mbola misy mi-partage fo niany, mi-continue fo zegny aviako nagnano live ndraiky ty za magnazava izy tsara. Naka fa nazavaiko nomoaly, za tsy nahay izy tagny narary marigny, fa olo nagnely tsiaro izy maty no hitako, nefa nisy koa ny piby hoe izy tsy maty no hitako, tonga de za nihevitry fa raha andesina andeha ankalazaigna izy fo le raha. Donc igny naviako za nivolagna hoe bon, diso za igny, fôtony le fiheveriko no nahadiso za, zay naviako za nagnampody teny nomaly hoe bon, diso za tamle teny nataoko tsy nety. Fô ny anareo le tsy tia zaho, za mbô mipodimpodiko eto, aza ataonareo fitaovagna andeha agnaratsiavanareo za fatin'olo. Zegny. Izy koa nareo nalahelo marigny, malahelo marigny, igny olo nandeha nagnely tsaho, artiste antsika igny mbola tsy naty fa nagnodiagna anaty, igny nio ataotra andeha hi-rechercher-nareo voalohany, fa tsy zaha andeha hitsakaregna ady. I olo nandeha nagnely tsaho efa nagnozogno izy amy raha tsy manjary, nefa raha mbola tsy navite, nefa izy mbola tsy maty, igny mitôkotro andeha rechercher-ntsika, igny mitôkotro andeha hizahavantsika, igny mitôkotro hitadiavantsika problème. Olo igny tsy zahavanareo, olo igny tsy rechercher-nareo, olo igny tsy nandeha naparitaka anareo, fa i pibinakà igny, igny no nandeha naparitaka anareo. Or que efa nazavaiko, bon za igny tegna tsy nahay, niheveriko fa olo andeha hankalaza izy fô zegny angalala hampalaza izy fô facebook heveriko raha vandivandy. Naka fa nazavaiko ary nifonako navoaka azafady amle fiheveriko nahadiso zaho. Anareo namana agnatin'ny facebook ty, vitanareo magnaparitaka message nareo amy privé nareo jiaby tamy privé tagny hoe izy narary raha maviavy izy niboahan'izao niboahan'izao, vitanareo magnaparitaka message, fa tsy vitanareo magnaparitaka io message nazy nivolagna nanonkona agnarana n'olo namosavisy, tellement nareo hypocrite tsy manjary. Io tsy voaboakanareo igny. Vitanareo mandeha magnaparitaka pibinakagny à gauche, à droite, à gauche, à droite, agnaparitaka io agnaranan'olo nitognoniny taminareo, olo namosavizy, olo ratsy. Io tsy vitanareo magnaparitaka igny. Aparitaha baka igny, aboaha, azôvy nitognony taminareo io, nandeha namosavy izy, nitognony aminareo anie zo e, nambarana anareo mihitsy le olo. Io tsy sakinareo pa io pibinakà io tsakarainareo midi 14 heures. Presque za nagnano pub, nalahelo izy tamy raha navoa izy, nalahelo atsika tamy atsika Malagasy marobe artiste antsika ny ino ty naty nagnano pub za hoe nalahelo amy raha jiaby igny. Sary tamy 2023 za nalahelo Flash B tamin'ny i zanany naty, mbola paritaka anareo koa pub igny, tsakarainareo problème. Mba ampodiko mazava ndraiky lehanareo tsy tia za io, même za io agnano azafady angoalitra devananareo, nareo io tsy ho tia za fo. Misy karazan'olo karaha zegny, même anao mifogno mana azafady aminazy io, tsy ahoany safeky mahafinaritra izy nandeha agnasahasahantegna, efa fialambolinazy mahatsara fiainana anazy nandeha agnasahasahanao io, tsy mijery hoe anao magnano azafady aminazy zegny. Anareo regny tsy magnino zany asasenareo, nareo koa tsy ho voly fa fatin'olo aza ataonareo fitaovagna aparitaka anareo miaraka aminaka raha momba izy, andeha angalanareo laza, angalanareo abonné, andeha profitenareo agnaratsy za. Ampodiko ndraiky mazava anareo, aminareo namany hafatra anaka ato edy, anareo mahavita nagnaparitaka pibinaka io, na ino ma tsy aboakanareo agnaranareo litognoniny olo namosavizo tsy saikinareo, nareo amin'io volagna tia izy. Aza misy zany ratsy amina côté-naka fa koa namako nanonkogno, ma chérie, za marary ifolany olo nagnaratsy mety taminaka, za namezany raha karaha zao karaha zao, za avy nagnano raha aignanaka fa nirofotro za fa dans la merde izy magnazava olo raha tsy mety taminazy. Aza misy zany ratsy a côté-naka fa koa namako nagnambara za olo nagnara tsy nanjary taminazy io, tsy maintsy alefako partout dans le monde, aboakako olo mason'olo olo nagnaty tsy nanjary namako, koa namako tiako marina. Anareo misy leta mandeha mamoaka aby hoe preuve hoe za nagnamia vola izy tamin'izy marary e, nefa tsy nipublieny tato izy nangataka fagnampiana, tsisy olo nahay karaha ataoko za tsy nahay feky izy narary, tsisy olo nahay feky, na za koa nahefa izy marary mariny, za mety tsy nasaky feky nandeha nagnano pub hoe ah tsy pelipelika amy clip, tsy fahaizako raha naviako nivolagna zy adisovagna anakahy igny, tsapako koa haiko marigny za zegny fa tegna lefa en problème mafy izy tao, za tsy nandeha mbola nagnano zao any hoe ah mipelipelika amy clip. Za tsy olo very jery, za tsy adala, za hitanareo io misy jery, tsy araka le eritreretinareo hoe za olo tsisy jery, za zao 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 io koa haiko, za tsy nagnano zegny fa adisovagna anakahy ediny, tsy nizaha naronaro koa pibin'olo, tsy nangala ony raha tsara zay boka koa nagnano zigny, niheveriko hoe fa olo andeha hampalaza izy fo agnely trafo, na nareo koa mandigny tsara be pibinahy igny, ile olo nandeha ino ty magnano niely nagnano trao aby, tegna tiako vizivizegna koa taminazy igny. Après amizay za nagnano sangisangy resaka hoe mipelipeliky amy kilipy, tsisy olo faly amy raha ratsy mavoa olo ka olo mbala managna fô mandeha li, tsy za kastia ty andeha hifaly amin'ny alahelon'olo ary hoe fa adisovagna ny raka igny, tsy fahaizako raha nandalo fa ekeko amy magnaraka karaha le volagninareo hoe magnaraka le naonony tsara ny raha nata, tsy répétenareo 50 nanatsanareo jiaby fokon'olo ato andeha volagna hoe mangala ondraha magnaraka, efa haiko mangala ondraha na magnaraka, fa haiky fa mazava commentaire anareo, hafatra anareo regny fa mazava. Ary merci ho anareo zay namako nidrika aminaka en privé nampahery za risany, efa mitaogno aby olo andeha agnaratsy za, na olo jiaby koa tsy mitovy fo e, zegny edy aviako za magnazava le raha agnatin'ny fona, le fangalako publication na le tiako atongavagna, misy ilaigny le mahay mandiniky matsapa, ah ok, zegny tiana aviagna amizigny izy micomprendre, fa le tsy talaly zegny nata za zao nazava hety impolo zao agnatin'ny i fagnazava raha tiako aviagna tamizigny, nata ngoalitreto eto za, nata hitomagny eto za, na karaha regny tsy jerendreo parce que regny fa tsy mitiantegna, mahafinaritra izy mihitsy mahita za zao elakelak'an'olo sasainy ataony fitaovagna mihitsy koa tiana aby anareo jiaby ato mandeha magnasasa za, mahafaly foana azy. Tsy olo jiaby mitovy, misy olo macomprendre raha tiako aviagna, na hanareo fo mety possible nahita pibin'olo igny, ah i Flash B zao avy tary ndraiky misy nagnampody hoe ah zegny tsy marigny nataonareo fo, mety mety ah zegny mety raha olo andeha ankalaza izy fo, raha zegny fa nazavaiko omaly fa ataona artiste aby re raha magnanjegny, raha fataondreo agnatin'ny Facebook ty fa ninaka igny fo tsy navy amle hoe tsy nampoizigny, niheveriko hoe mbala sangisangy fo le raha, nefa le raha fa tegna grave. Karaha zegny. J'espère que mazava aminareo hagny afatra anakahy zegny. Facebook nakahy tsy ialako, ty tsy afodiko. Risany mivolagna fodia Facebook nao e moa ino mandeha modiako ty? Je suis tranquille amy raha nivolaniko, eky raha nivolaniko. Anao Jakob ka fa tsy mandry halina ah. Eko raha nivolaniko, eky ny partie ny mahadiso za, eky ny tiako aviagna, eko raha agnatin'ny fônà. Za ty tsary ny raha mampalahelo olo zegny. Za ty tsary ndraiky faly amy raha mampalahelo olo. Fa misy koa ataony za igny nahazo tamy lafiny hafa. Azonao zegny? Facebook nakahy tsy afodiko. Ty tsy mifody, ty tsy alako. Ary za ty hipiby fo le raha tiako publiena ato. Tsy ty piby za tsy mipiby, ty piby za mipiby igny fa soanakahy igny. Karaha zegny. Fa anareo le tsy tia za, fatino apitrahanareo. Aza ataonareo fitaovana andeha ratsiavanareo za parce que anareo zay fa nizakiny raha hely andeha ino ty andeha hiadivanareo aminakahy en fait. Une fois nisy erreur hely nataoko fa boum. Natao olo nandeha nankalaza izy fa maty nefa izy mbola tsy maty, igny tsy hitanareo igny. Igny tsy nizahavanareo igny. Igny tsy recherchenareo igny. Igny tsy nandeha niadivanareo igny. Fa za le efa nagnanareo kenkegny amy teny hely nataoko igny. Igny zegny voilà quoi. Nidiranareo karaha igny. Ampotiko ndraiky za koa fa nahefa izy tellement tamy problème tagny. Za mety tonga de nandeha nagnasasa le olo nagnely tsao direct fa fôtony izy olo tsy karaha zay donc za tagny mihitsy niviseko direct, za mety tsy tafivolagna hoe izy mipelipely fôtony ohatra hoe fa haiko izy tary narary. Fa tsy haiky. Naviako nagnano en direct iny moaly za nomoaly tsisy fotoagna nagnazava tsara. Zo ty za afaka nagnazava hely aminareo zegny antony nanaovako en direct ty. Ataoko fa mazava aminareo jiaby zegny. Fa mazava tompoko, commentaire nareo mangala ony raika, mangala ony raha za ty amy magnaraka. Na tsy mbola norotry zegny koa anao niany ty 50 avy koa sany eh. Mangala ony raha za amy magnaraka. Aleky onogno tsara beky. Leçon jiaby igny ary haiko tsy fitiavan'olo za ato. Eky. Lagny le olo tia za zegny tandremo koragnanakahy malgré za diso tamy raha niheveriko. Tonga de tsapany fa raha hafa tena viako aviagna amizigny fa tsy raha ninareo le tsy tia za tonga de miavotry fa za faly amy fahavoazan'olo, faly amy raha tsy manjary. Azôvy olo faly amy raha tsy manjary mahavoa olo? Tsisy olo faly amy raha tsy manjary mahavoa olo ka tsy olo namorokizagna feky ny faly amizay. Donc rô namorokizagna feky ny faly amy raha mahavoa izy fa tsy za Cassian, za misy problème aminazy. Pibinakahy tamy 2023 igny za nalahelo raha navoa izy zany, tsy za raiky fo nipublieko tamin'igny, mbola artiste sanany naty regny nipublieko. Antegna fô za fa mahita vaovao raha tsy magnano ty mampalahelo antsika ty e. Ino raha tokotry andeha hivolombolananareo za mipiby igny? Olo jiaby magnano piby raha momba artiste mataty, magnino tsy volagninareo, magnino za izy raiky? Fôtony za nagnanareo kenkegny. Bonjour. Za nagnanareo kenkegny donc voilà. Donc ajanoko eto koragna ty, farany vidéo nakahy ty magnazava raha momba histoire Facebook. Farany. Za efa angigny eto feky za izy za afaliagnanareo miteniteny zavatra amy commentaire ao. Afaliagnanareo. Zegny. Afatra anakahy farany alefako amy vava samana. Rantainakahy. Amy vava samana hafatra anakahy ty. Havinareo aminazy za, nareo boka faninazy. Rantainakahy. Ataony sirop mandraigny. Ataony petit déjeuner nazy mandraigny. Mbala hoaniny koa hariva ataony aody vavoninazy izy mandra mialigny. Rantainakahy ho anareo jiaby mianakavy. Avy agny zegny.